Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Mbola tafahoana eto indray tsika hanambara ny hatsaran'ny Tompo hatrany. Raha mbola velon'aina tsika dia ny hanome voninahitra ny Tompo ny Tompo, Ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Hivavaka tsika. Andriamanitra Tompo any amin'ny Avo Indrindra Rainay tsara ô. Manandratra midera mankalaza Anao hatrany izay. Manome voninahitra Anao hatrany aho Ray ô. Satria Tompon'izao rehetra izao Ianao. Mankalaza Anao, mitsaoka Anao, mihoby Anao. Indreto izay Jesosy ô, mbola manantona Anao indray, hanambara ny hatsaranao, ary ihany koa Jesosy hampahalala ny vahoakanao, ka izay rehetra tsy avy aminao Jesosy ô dia efa foano, ny zana-tsipìka rehetra alefan'ilay fahavalo dia efa sakano, faoka ny rànao masina Jesosy ô, handrakotra izao video izao, arovy amin'ny rànao masina Jesosy ô, ka aoka Ianao Tompo malala ô, Ny Fanahinao Masina no hibitika eto, ny Fanahinao Masina no hiteny eto, hampahalala anay indray izay sitraponao. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Amen. Ny tian'i Jesosy ambara amintsika zany dia ny amin'ny fifadian-kanina ankasitrahan'i Jesosy. Fifadian-kanina manao ahoana moa zany ny ankasitrahan'ny Tompo amintsika zanany? Vakintsika ato amin'ny Isaia. Isaia toko faha-58 andininy voalohany hatramin'ny farany afaka vakinao. Fa ho vakiko hatramin'izay hitarihan'ny Tompo ahy. Amen. Aleloia. Manomboka ao amin'ny andininy fahatelo izany vakiko. Nahoana izay no mifady hoy izy nefa tsy hitanao? Ary nahoana izay no mampahory ny tenanay nefa tsy ahoanao? Indro fa amin'ny andro fifadianareo aza dia mbola ny tianareo ihany no ataonareo, ary ny mpiasa rehetra ao aminareo dia ampahorianareo. Indro ny hiady sy ny hifanditra no antony hifadianareo, ary ny hamely amin'ny totohondry ny haratsiana. Izao fifadianareo izao dia tsy andrenesana ny feonareo any amin'ny avo. Moa fifadiana toy izany va no ankasitrahako, dia andro ampahorian'ny olona tena, ny hampihondrika ny lohany tahaka ny zozoro, sy ny hamelatra lamba fisaonana raharahan-davenona ho fandriany? Moa izany vao no ataonao hoe fifadiana sy andro ankasitrahan'ny Tompo? Tsy izao va no fifadiana izay ankasitrahako, dia ny hamaha ny famatoran'ny faharatsiana, dia ny hamaha ny famatoran'ny faharatsiana sy hanaboraka ny fehin'ny zioga, sy handefa ny ampahoriana ho afaka, ary hanapatapaka ny zioga rehetra. Moa tsy nizara ny mofonao ho an'ny noana va, sy ny hampiantrano ny ory manjenjena? Haleloia! Ary mba hanafihanao izay hitanao mitanjaka, ka tsy hirimbelona amin'ny namanao ianao. Fa raha izany, dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao, ary ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho lohalalanao, ary ny voninahitry ny Tompo ho vody lalanao. Ary amin'izany dia hiantso anao, ary ny Tompo hamaly, eny hanandratra ny feonao ianao, ary Izy hanao hoe, Inty Aho. Raha esorinao tsy ho eo aminao ny zioga sy ny fanondroan'ny fanondro sy ny fitenenan-dratsy, ary afoinao ho an'ny noana izay hanina tianao, ka mahavoky ny ory ianao, dia hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavanao, ary ny haizim-pitonao ho tahaka ny mitatao vovonana. Ary ny Tompo hitari-dalana anao mandrakariva, sady hahavoky ny fanahinao ao amin'ny tany karakaina aza, sy hampatanjaka ny taolanao, dia ho tahaka ny saha vonto-drano ianao, sy ho tahaka ny loharano moiboiboika izay tsy mety ritra, ary izay taranakao no hanangana ny efa rava ela, ary ny naorina hatry ny fony fahagola no hamboarinao, ary ianao dia atao hoe mpamboatra ny rava. Haleloia! Mpamelon-dalana. Onenana amin'ny tany. Raha miaro ny tongotrao amin'ny Sabata ianao, ka tsy manao izay tianao amin'ny androko masina, ary manao ny Sabata hoe fahafinaretana, ary ny hohamasinin'ny Tompo hoe mendrika hohajaina, ka manome voninahitra Azy, ary tsy mandeha amin'ny lalanao na manao izay tianao na miteniteny foana, dia hiravoravo amin'ny Tompo ianao, ary hasandratro ao amin'ny havoana amin'ny tany ianao, sy hofoanako amin'ny lovan'i Jakoba rainao, fa ny vavan'ny Tompo ny efa niteny. Amen. Isaorantsika ny Tompo satria afaka namaky azy manontolo aho. Ny tian'ny Tompo ambara amintsika zany ny amin'ny hoe fifadian-kanina izay ankasitrahan'i Jesosy. Raha antsika mifady hanina, mbola tsy mahafehy ny tenantsika. Ao anatin'ny fifadian-kanina zany takian'i Jesosy dia mila ianao, mila ianao, matoa ianao mifady hanina zany, vonona hiala amin'ny ratsy. Dia ao anatin'ny fivadian-kanina, mila mitandrina amin'ny resadresaka. Niteny izy amin'ny hoe miteniteny foana. Matoa ianao mifady hanina ho an'i Jesosy dia mila hajainao io fifadian-kanina ataonao, mila matotra tsara ianao. Tsy azonao atao sady mifady hanina ianao no miresadresaka, mifady hanina ianao no mbola manaratsy olona, mifady hanina ianao no mbola mandeha miresaka mitakoritsika etsy sy eroa, tsy fifadian-kanina amin'izay fotoana izay. Amin'izay fotoana izay ianao tsy haheno ny feon'ny Tompo mihitsy, tsy haheno ny feon'i Jesosy mihitsy, fa ny fifadian-kanina izay takian'i Jesosy dia ilay fanetren-tena manombo ny nofinao, manetry ny tenanao, izay zavatra tianao aetrinao, tsy mihinana izay zavatra tianao ianao fa mamehy ny tenanao, aleloia, izay ilay hoe fifadian-kanina, mitandrina ianao mandritra ny fifadian-kanina izay ataonao, ao ny matory ambany, ao ny mitsangana mivavaka, mivavaka tsy mipetraka, ao ny matory, ao mandohalika manomboka ny hariva mandra-parainy andro, arakaraka ny fitalahoanao eo amin'i Jesosy. Ary ihany koa ao anatin'ny fifadian-kanina ianao, mila manome an'ireo tsy manana, hitanao misy olona sahirana, manampy anao, zany ao anatin'ny fifadian-kanina ataonao. Haleloia. Tsy hoe mifady hanina ianao dia tahaka ny fiainanao teo amin'ny teo aloha teo amin'ny ianao fiainanao misakafo ihany ny fiainanao ianao tsy misakafo, tsy mety. Fa mila zany ianao mitandrina. Tsy azonao atao mifanditra amin'ny olona ao anatin'ny fifadian-kanina. Tsy azonao atao be resaka ao anatin'ny fifadian-kanina. Haleloia. Raha te heno feon'ny Tompo ianao, mila mitokana mihitsy. Raha tsy afaka mitokana moa ianao dia mitandrina any am-piasana, eo amin'ny manodidina anao, tandremo ny fisainanao, tandremo ny lelanao, haleloia, satria ao anatin'ny fifadianana dia tonga ilay devoly, tsy faly, te handrava ilay fifadian-kanina anao, ka amin'izay fotoana izay, raha ny ataonao ihany ny atao, dia zava-poana ilay fifadian-kanina ataonao. Amen. Fa ao anatin'ny fifadian-kanina izay ataontsika izany, dia mila antsika mietry ambany dia ambany eo anatrehan'ny Tompo ary manetry tena, manakombona ny lelantsika, miambina, mitandrina amin'ny masontsika tsy hijery zava-poana, mitandrina amin'ny lelantsika tsy hiteniteny foana, izany hoe manetry tena tanteraka eo anatrehan'ny Tompo. Haleloia. Manampy raha hitanao misy olona eny mitanjaka tsy manana omenao akanjo, hitanao tsy manan-kohanina omenao hohanina, izay zavatra tokony hohaninao iny omenao an'iny olona iny. Haleloia. Izay izany no fifadian-kanina ankasitrahan'ny Tompo. Fa tsy mety ka tsika ao anaty fifadian-kanina mbola miady amin'olona. Mbola misy olona tsy tianao, mbola misy halanao, amin'izay fotoana izay na mifadiana toy iny ianao tsy haheno valim-bavaka mihitsy ianao, tsy haheno feon'ny Tompo mihitsy ianao. Amen. Ny fifadian-kanina dia tena hoe fanetren-tena sacrifice lehibe amin'izay fotoana izay mihaino anao ny Tompo. Mameno tena anao ianao. Ary ny antony ifadianao hanina koa dia mila fantatrao inona ny antony ifadianao hanina. Inona zavatra angatahanao amin'ny Tompo, ho afaka amin'inona, ho afaka amin'ny ota, ho afaka amin'ny fahotana ve? Fa tsy atao foana zany le fifadian-kanina. Fa misy binao ao an, no sady vonona ianao ohatra hiala amin'ny ratsy dia mitady ny tavan'ny Tompo an, satria tsy vitan'ny herin'ny tenanao ohatra. Te hiala aminao ohatra mifosafosa tsy vitan'ny herin'ny tenanao dia mitokana ianao mitady an'i Jesosy hoe ny antony fadiako hanina Jesosy dia ahafahanao amin'ny resadresaka. Haleloia. Dia ao anatin'izay ianao mangina. Mila manana fahanginana mandritra an'ilay fifadian-kanina. Mitandrina amin'ny lela, mitandrina amin'ny maso, mitandrina amin'ny fo. Raha hitanao tsy manana olona manantona anao, manome anao, tsy mimenomenona, mitandrina be zany ianao ao anatin'izay. Mietry ao anatin'ny vavaka ianao na matory ambany na mandohalika na mitsangana manomboka ivavahanao mandraka mandraka ny fahavitan'ny vavaka ataonao, fanetren-tena daholo zany, miantso an'i Jesosy ianao, aleloia, amen. Amin'izay fotoana izay hisokatra ho anao ny lanitra, haleloia. Amaranako azy, jerentsika i Daniela, Daniela toko faha 11, vakintsika ny fifadian-kanina nataon'i Daniela 21 andro. Daniela toko faha-10 a, andiny voalohany ka hatramin'ny faha-5 amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny taona fahatelo nanjakan'i Kyrosy, mpanjakan'i Persia, dia nisy nambara tamin'i Daniela izay atao hoe Beltesazara. Marina ny teny ary ady mafy no nolazainy, ary nahalala ny teny izy sady nahafantatra ny fahitana. Tamin'izany andro izany, izaho Daniela dia nisaona roatokom-bolana mipaka. Tsy nihinana hanim-py aho, sady tsy nanendry hena na divay ny vavako, ary tsy nihosotra diloilo akory aho ambara-pahatapitry ny roatokom-bolana mipaka. Hitantsika ilay fanetren-tena nataon'i Daniela teto. Tsy nihinana hanina matsiro izy. Tsy nisotro divay izy, zavatra mamy. Dia ihany koa izy, inona koa no tenenina eto? Tsy nihinan-kena izy. Ny zavatra matsirotsiro zany dia nesoriny, tsy nohaniny, fa nanetry tena izy mandritra ny roatokom-bolana tsy nihinana an'ireo. Haleloia! Ambara-pahatapitry ny roatokom-bolana mipaka. Inona ny zavatra nitranga amin'ny andininy fahefatra? Ary tamin'ny andro faha-24 tamin'ny volana voalohany, raha teo amoron'ny ony lehibe aho, Hidrekela izany. Dia nanompo ny masoko aho ka nijery, ary indro nisy lehilahy iray nitafy rongony fotsy ka tena volamena avy any Ofaza no nisikinany. Haleloia! Nahita fahitana izy. Nisokatra ny lanitra. Namaly azy Andriamanitra, satria nanetry tena ambany dia ambany izy. Aleloia. Tsy nihinana ilay zavatra tiany. Nitokana mandritra an'io fotoana io. Hany ka nihaino azy Andriamanitra. Aleloia. Ny fifadian-kanina nataontsika ry havana dia mila fantatsika tsara hoe ho eken'Andriamanitra ve, mila fantatsika izay. Hisokatra ho ahy ve ny lanitra mandritra ny fifadian-kanina izay ataoko? Aleloia. Ahazo révélation ve za? Misy zavatra ambaran'ny Tompo amiko ve? Matoa ianao mifady ihany mangetaheta te haheno ny feon'i Jesosy, te hahita an'i Jesosy. Ka dikan'izay rehefa hifady ihany, anontanio tsara, vakio ny Baiboly, Isaia toko faha 58, dia ho fantatra hoe izao izany tokony ataoko mandritra ny fifadian-kanina sy ny fifadian-kanina izay nataon'i Daniela ao amin'ny Daniela toko faha-10. Ka nihaino azy Andriamanitra. Fanetren-tena amin'ny sakafo, amin'ny vatanao, momba ny tenanao. Mila sacrifice totalement. Alléluia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Amen.